Meditação e meditação. Meditação e meditação. Nanao antso izany ny premier-ministra lehiben'ny governement hoe mila vola betsika hatrany amin'ny 100 miliara ariary. 100 miliara ariary izany no ilaina ao anatin'ny hoe satria tsika izany dia nambara fa trabona tanteraka izany ilay firenena vokatry ilay rivotoza dia ny BNGRC monina ny birao mahaleo tena tsy birao mahaleo tena, birao nasionaly amin'ny fitantanana ny loza voajanahary eto amin'ny firenentsika dia nanao antso mihitsy izany hoe mba avy e manao appel à contribution izany hoe avy miara-famitanana fa piraitandrazana no maty izany na piraitandrazana ny ara-pahavoazana. Mahery ny 100 miliara ariary no voalaza fa hoe tadiavina ary nambara ny premier ministra lehiben'ny governementa izany a tamin'ny hoe antso izany ampitaina amin'ireo partenera na mpiara-miasa amin'ny firenena malagasy rehetra izany ahafahana manarina ny manangana indray ny fotodrafitrasa rava ny cyclone Shedza ary iantohana ihany koa izany a ny victime raha na ireo trabona samihafa ny déplacé sy ny sisa izany. Mendrika le fihetsika ataontsika hoe rary ny tsy manam-bola ary ny fanjakana fa ny manahirana ao anatin'ilay izy a dia ny hoe rehefa inona moa izany manam-bola ny fanjakana dia rehefa inona ny tsy manam-bola ny fanjakana aza donona fa mandany vola nge ny fanjakana ary mpiaino ajaina za tsy contre mihitsy a ary tena za aloha marina fa tsy mpakafy baolina kitra e zany hoe mahafinaritra anahy fotsy mijery fa za zany tsy tena hoe fanina be tena hoe tena tisy mpankafy hoe ndeha anaraka an'la kanina sy ny sisa sy ny sisa na izany kosa aza dia aza donona fa ny droit de retransmission an'io kanina io dia nandaniny ny fanjakana malagasy 910 million d'ariary zany hoe presque 1 milliard d'ariary zany hoe 5 milliard de FMG raha 5 milliard de FMG zany hita ny trabona izany raha nanampiana ny trabony kanefany a mila mampifalifaly vahoaka zany hoe la propagande politika zany no natao zany mihiny fa ny comprendre ny vahoaka malagasy raha ohatra ka nazava eo anatrehan'ny fahavoazana mafy izay mahazo ny firenentsika ripeno ajaina ry vahoaka malagasy ajaina dia satria ny teniny fitondram-panjakana fahasahirany ity fireneny ity ary zara raha misy vola ao anatin'ny kitapom-bolam-panjakana noho ny fahasahiranana mbola tsy tonga ny fanampiana avy any ivelany any sahirana zany tsika fa nefa sahirany tsika fa satria propagande ho an'la fanjakana le hoe menakanina la vahoaka malagasy io moa tonga amin'la fitenenana izay zany amin'ny fanaovana politika hoe mba hampifalifalo ny vahoaka hoa dia ifaut leur donner du pain et des jeux zay mihitsy ny filazan'ny dictateur tamin'izany fotoanandro izany rehefa miresaka ny vahoaka hoe reny mpanjaka autoritaire na ny dictateur ireny dia ah ny vahoaka nge il suffit de leur donner du pain et des jeux e menao lalao izy dia menao sakafo kely izy dia mangina ny vavany fa tsy mahita ny dictature ataonao tsy mahita ny fioaram-pefi ny abus de pouvoir ataonao dia ohatran'izay izany hoe lasa ho an'ny propagande la fanjakana tsara tsinona raha mba menan'la kanina ry zareo dia varimarinany amin'ny kanina any ny mpakafy baolina kitra dia sy milamindamina aloha ilay fitondram-panjakana e dia tourne ny attention ny olona miraharasy ny olana maro mitrangaka mbola manaraka kanina ka mbola ny adevitro amikasika ny kanina no atao izany dia hitalah nandresa ry zalahy tsy fantatro izavy moa izany no mifanandrinao ny gana sy ny algeria tafakatra quart de final ohatran'izany dia varinany fa misy volan'olanina tao anatin'io zavatra io dia tsika izany andaniny manao déclarationna sinistre hoe manao sampirenena appel à l'aide internationale hoe mba ampio rehetra izay a ry mpiara-miasa aminay eo amin'ny sedrarezam-pirenena fa volabe ny ilainay fa mijaly ny vahoakanay aza donoana fa raha 101 milliard d'ariary angeny dia davina mba efa ny tsy nampiasaina tany amin'ny kanina la 1 milliard d'ariary fa mba 100 milliard d'ariary ny hitan'izay e vola izay marina fa mety hoe kely tsisy dikany fa hitan'izay ary ny fihetsika ny tena tokony ho naseho tao anatin'izay dia manomboka aminao mpitondra fanjakana ny modely amin'ilay hoe ndao ara hiara ifehikibo a ho famonjena andreo namana ireo fa le izy koa aloha midadasika be le hoe 100 milliard d'ariary a 500 milliard de FMG manko ny dikan'izany 505 milliard de FMG manko izany bon ami ino moa izany tsy editsika efa ohatra hoe izay izany ny estimation andry zareo 500 milliard de FMG izany afitana zavatra betsaka izany a tena be da be mihitsy ny zavatra vita amin'izany
Fa zao ara zany ny tena tiako asiana fanamariana. Manomboka amin'iza le politique d'austérité na le politique fifehezan-kibo zany, indrindra fanatina fahasahirana mangataka ny ivelany ara ataontsika mba mangataka tompoko, mangataka manko ny dikan'izany onke monde zany. Mangataka mihitsy ny dikan'izany. De zao ara ny fanamariana tiako atao. Fa miatra amin'iza moa zany le inona moa tizy teo le hoe fifehezan-kibo. Ary inona ny tena tiantsika ho porofony? Le mpitondra fanjakana nefa mampiseho amintsika fa manam-bola. Ha, raha tsy manam-bola ve mpitondra fanjakana vita hividy fiara katikaty raha ho an'ny solombavam-bahoaka? Ary le fiara katikaty raha tsy mora. Mahavita mividy ary tadidio tsara na io fiara katikaty na le débat mikasika an'le fiara katikaty raha zany efa manahirana anao. Io ange favera nomena tamin'ny androny Francis Gravon tamin'ny fotoan'androny de lasa ohatra ny hoe droit taquin le député de lasa le député mihitsy mitaky an'le 4-4 amin'izao fotoana izao de efa mba nanohitra le fitondram-panjakana zany izany mba misy fitondram-panjakana manana azon-damosana tsy maintsy nanaiky any satria naniny tratra ny otageny le député amin'le hoe alefaso ty lalàna statut particulier ty efa mba nanao zay a alefaso no ataovy ao anatin'ny listareo andriamatoa premier ministre Jean Ravelonarivo de efa mba nanao zay zany hoe mila récompensena amin'izay zany le etsika nataon'le le député voafatotra zany ianao ny dikany voafatotra ianao tao anatin'izay fihetsika nataonao izay de tsy maintsy ny sedena nome an'le 4-4 raha le 4-4 raha tsy any loatra ny debat tsika fa ny dikan'izay zany hoe misy laharam-pamena eto amin'ny firenena anisan'izany ohatra zany traboina izany nefa tsika mbola maika ny fambezana 4-4 ny député. Aiza moro depute ireo nsy anao ny ataony meo passeport diplomatique any vady amanjanaka e meo an'izao hoe misy le fanjakana ihany ange no mikateny le depute sy mampamame azy an'le impression hoe manao zay danikibona anao nareo e.